ISPALM, Institut supérieur des paramédicaux à Lotchamangour, habilité par l'État. Isikul zay zala malaza aminay any manofana mpianatra firimbiasy sasy flamo mpampianatra ao zala te efa zatra raha fitaovana ampiasainy manara-penitra zay nivoaka tao tsy nisy nanenina la vérité no tantaraiko tsisy afeniny nisy akolo zay zala malaza aminay any nanofana mpianatra firimbiasy sasy flamo mpampianatra ao zala te efa zatra raha fitaovana ampiasainy manara-penitra zay nivoaka tao tsy nisy nanenina la vérité no tantaraiko tsisy afeniny sekoly maminay natafitanay bola afa mitsy tonga vareraky izy io sekoly maminay natafitanay bola afa mitsy tonga vareraky izy io paritaka manerany tiniosetsikity voataiza haratsay vatana fana mametraka ny hoave aminy vavaka kaza misalasale tanorana mana manana diplôma bakalorea manatona ny birao isoratra narana ho afapo ianao ka ho raisina tanane sekoly maminay natafitanay mbola hafa mitsy tonga vareraky izy io sekoly maminay natafitanay mbola hafa mitsy tonga vareraky izy io diplôme ara-panjakana nazo équivalence avy tamin'ny fopuzama Fulaka informaticani connexion wifi langue française stage assuré telo taona defa mahazo licence ianao zanjy henoy DJ ISPALM ambatondrazaka eo amin'ny rond-point technique amanga rivotra ISPALM Toamasina mora feno ambadiky ny hôpitaly manara-penitra ISPALM Andilamena eo atapy-tanàna amin'ny tsena merci PDG sekoly maminay natafitanay